Rehefa iny injay aho manirery dia ilay endrikao no mby ao an-tsaiko. Rehefa koa ilay mandeha irery dia ny alikao no sary mamelona ny aiko. Kanefa sarintsary ihany izany f'izao ianao no nambabo indray ity foko. Ilay endrikao tsotra toy izao no nanafaka indray ireo toloko. Eny, rehefa iny aho lasa vinany mandinika irery ity fiainana dia ilay tsikinao tsy mety lany no manamaivana indray ny fanaintainana. Saingy hirifiry ihany izany, eny mety hanam-pahataperana fa ny fitiavako anao tsy mety lany no indro miboiboika toa loharanom-pahamendrehana. E, rehefa iny aho mitanondrika ka mandohalika eny mihohoka amin'ny tany, fa reraky ny ady-tsaina angamba dia milofika no indro ny tananao misintona ahy tsy hitomany. Nefa aloka ihany ireny mety ho dify dia tsy hita, fa ny foko mitepo ho anao irery isan-tsegondra fa tsy mba minitra.